nzaka koa ao anatin'ny ty fandarana ity zay tafiditra ao avy eo amin'ny VVF ihany koa fa ho ankalazaina amin'ity farany herinandro ity a mandroso ianao njaka efa ianao sisa ny andrasany vahoaka ny tokantrano any a aiza ihany ary njaka iny njaka miarabanjaka njaka fa tonga miarabanao aloha anao rabaina fa ianao reo sisa so tonga na mantezitra faly miaraba nareo mpikarakara ny fandarana ny mpanaraka rehetrarehetra koa na fahita lavitra na amin'ny tranokalasina manjary rehetrarehetra de faly miarabantsika tonga eto izy zany njaka amin'ny a avy eo amin'ny VVF ya rehefa mitady zany nareo de hoe njaka VVF misy izy zay araka teneniko teo hoe ankalazaina amin'ny faharoa volana febroary ny andro iraisam-pirenena ny faritra mando journée mondiale des zones humides fa maninona moa zany ny faritra mando mila ankalazaina dadadadan fanginana ny setrany ankalazaina ny faritra mando ankalazaina satria anisany miaro ny tontolo iainana eto amintsika na ho an'olombelona fa indrindrandrindra ho an'ny biby moa zany amin'izao le izy efa lasa hoe ny raha ny hoe loha hevitra ny fankalazana anazy amin'ity taona ity zao a ho an'ny tanàn-dehibe le izy satria zany efa hita hoe fa be dehibe le olona tia tanàn-dehibe a be dehibe le tondra-drano a de lasa mijoboka ny olona rehefa mandeha eny an-dalana de hoe ahafahana mamelanjany kokoa le faritra mando zay tokony ho arovana zany a raha hoe fesatra zany izy tonga de ohatra hoe miaro ny ohatra hoe éponge ngeza be miaro ny tanàn-dehibe le izy ohatrany hoe boby ohatrany hoe boby l'éponge inona ny antsoina hoe faritra mando ny faritra mando zany de misy karazany maromaro eo le izy a misy aty ao anatiny amin'ny tany zany de ohatrany hoe raha lazaiko ohatrany zany mbola nazavantsika azy ny fary ndrendrano misy ihany koa ohatrany hoe karazana zavatra nataontsika olombelona zany hoe artificiel ohatra zany hoe faritra mando ohatrany hoe tanimbary zao ohatra de rahatsika zao ohatra raha laitsika zao lakanosy zao ohatra de tamin'ny andro fampanjaka ny lakanosy de laka fitsangatsanganana fa am'izao fotoana moa zany izy ohatrany hafahafa be ihany de misy koa zany a ny faritra mando zay manamorona ny sisin-dranomasina de ahitantsika re zany any mangrove de ny ilana azy moa zany raha hoe toizako am'izay ihany le izy a de ohatrany hoe nalaza be zao ta ohatrany hoe misy tsunami misy cyclone avy matetika foana de reny zany karazana ohatra manao ohatra hoe manohana ny fiatraika amin'ny mafiny reny ohatrany hoe ny cyclone ny tafio-drivotra zany na ny tsunami koa ohatra sendra misy de reny zany a na ny abarerana récif corallien koa zany ohatra re tafiditra ao anatiny koa zay dia anisany mba manamora fiatraikan'le tafio-drivotra na ohatra hoe sendra misy tsunami aza misy nge zany ohatra hoe eto Madagasikara zao no resahako de aizavo zany zao tena faritra mando eto Madagasikara ny lehibe indrindra zao a de ny farihy de ny lakaloatra any aminay zany misy any lakaloatra misy any laka tsy maimbo manambolo maty misy any laka kikony tsy maimbo manambolo maty anakaiky ny morondava any misy anazy akaiky ny tsingy de Bemara akaiky ny tsingy de Bemara any amin'ny misy kabaro zany de ny efa nitenen'ny namana vao amin'ny VVF moa fa hoe ny faritra mando de misy karazany be da be mihitsy izy io miala avany amin'ny ambondrindra ka ty amin'ny ambany a ny hafarany rano rehetrarehetra moa zany a de ty anaty ranomasina daholy fa ny manomboka zany izy avy ny orany de misy écosystème maromaro a mikapte an'iny orana iny mitazona an'le ranonorana zany de eo a misy hoe eo ny renirano eo ny onaona eo misy karazany maro mihitsy ka reny écosystème kely reny a ilaina daholo reny satria ao anatin'ireny a misy biby be da be velona ao anatiny ao ary reny koa misy zay ataontsika hoe service écosystémique ohatrany hoe zao a fotsiny reny faringeza be reny zao a misy production na trondro azo avy aminy misy source de protéine ho an'olombelona zany izy reny faritra mando reny raha mijery ny Antananarivo manokana zao tsika
dia raha mandeha any amin'ny bypass dia hitanareo misy an'le faritra Mando be da be akaiky ny bypass iny tena ilaina mihitsy reny faritra Mando reny a satria ny tendance ny olona zao a dia totofina ny manototra tany dia anaovana trano kanefa rehefa avy be ny orana tahaka an'izao rehefa tonga ny période cyclonique zany a dia reny a manao rôle d'éponge mihitsy zay nyteneninao teo tazomy ao daholo zany rano raisiny reny le rano satria ny objectif ny nature zany a dia hoe tsara ny rano raha mijanona elaela kokoa eto ambony tany noho izay vetivety kely dia mifarina anaty ranomasina satria rehefa eto mijanona amin'ny tany izy a dia afaka ampiasantsika rehefa avy eo iny a rehefa maina ny andro a dia rehefa mandeha makarana anaty lavadranotsika dia misy rano ny lavadranotsika zay ny tena fa lizy hoe zany na ny rano eto Antananarivo ary zany dia lasa any amin'ny ranomasina zany ny afa rano rehetrarehetra dia any anaty ranomasina daholo e zany tsy lany santisme rehefa tonga any amin'ny zao ry tena mandeha be misy ny mandeha hoe évapotranspiration lasa etona zany le izy rehefa mafana be ny andro a dia lasa etona dia miakatra eny ambony lanitra dia lasa nuage dia rehefa avy eo a milatsaka eto ambony tany zay tena cycle de l'eau mihitsy le izy cycle de l'eau lesona tamin'ny sixième zany ka tsy diso ane fa onoa izy ty a zavatra anankiray tena mbola tsy azo atsaina mihitsy hoe fa maninona ny arovana zany hoe zavatra tsy azo ny olona atsaina mihitsy izy a ndraindray rehefa maheno anareo rehefa teneniko ianareo dia le environnementaliste miresaka ndraindraina ohatrany hoe za hoe no mitapy sa zalahy no mitapy fa le zavatra resahany zareo a ohatrany hoe tena manana eritreritra hoe efa tonga lafatra be zany ny eo manodidina anazy io tokantrano io matoa efa zavatra any ambadiky any reny no arovany fa le eto tokantranony efa tsy eritreretiny intsony azonareo le tiky tenena fa le izy kosa angamba ataoko hoe mifanondraika amin'ny fiainantsika rehetrarehetra hoe maninona ny arovana le faritra Mando satria zao raha jerentsika zao a tsika zao gasy vary anisan'ny foto-tsakafo ndraiky amintsika malagasy raha eto ambony tany fotsiny zao ohatra dia misy olona eo amin'ny 3 lavitrisa zany mihinana vary ary 20 isan-jaton'ny olona eto ambony tany a dia mihinam-bary daholo zany sy hoe manodidina amin'ny resaka vary rehefa fantatsika fa hoe mila rano rehefa mamboly vary donc tsika eto Madagasikara zany ny faritra Mando jerena zao ohatra hoe raha ny taremarika sotra zao ndraiksika hoe teto Madagasikara 20 isan-jaton'ny onaona sy ny ina moa mare sy marekazy zany azafady amin'le teny frantsay dia navadikitsika ho tambary daholo dia raha tsy misy zany fampiasana maharitra sy fitantanana an'le izy maharitra dia tsika ihany mitratra farany amin'le izy eto any aoriana any satria sady tsisy vary hohanina dobo-drano mijoboka daholo tsika rehetrarehetra rehefa avy eo dia tsika sahirana be eto dia zay zany izy ataoko hoe tsy hoe resaka misavona be hoe amin'izay olona efa fa mahay ny resaka tontolo iainana ihany manao izy fa tena iainantsika andavanandro zay moa isany hoe ankalazana no Madagasikara ratifie an'le izy zany tamin'ny 99 ny le convention ny Ramsar fa ilaitsika zany izy amin'ny fiainana andavanandro hoe zay ny tena anisany hoe irovantsika an'le faritra Mando satria iakina ny fiainantsika rehetrarehetra tsy vary fotsiny a voalaza madama ty zao ohatra hoe resaka amin'le jono hitatsika tsara fa be dia be ny resaka mikasika ny jono ilaitsika dia jereo koa ohatra andekalika zao resaka amina rano amina jirama zany eky avy amina rano daholo koa avy amina faritra Mando hoe dia rehefa tsisy ny rano a dia tonga ny délestage zavatra miaikana antsika ao atokantrano antsika andavanandro le izy fa tsy hoe zavatra rehefa tsy tonga délestage dia memenana ao tokantrano dia rehefa menimena tonga tokantrano dia mangateta nefa le rano tsisy zay indrindra ohatra zao zao mangateta oui fa hono fa le izy efa miresaka antsika hoe niresahanao teo le sonina atao tany Sony Ramsar fito amby 50 ny firenena no soniana izy iny raha tsy diso ao anatiny Madagasikara mety azo resahana ve hoe inona ny fiatraikan'ilay soni amin'ny tontolo iainany Madagasikara zany fiatraikan'ilay soniany Madagasikara fa tsy nenenena amby 50 any fa le an'le tsika Madagasikara nanao soni inona ny zavatra niova zany a tamin'le alohan'ny soni sy ny vitan'ny soni ny raha injaka no teny
Nijaka bokosy. Raha jerevantsika zao ohatra efa tsy de bokosy ary izy zao. Raha jerentsika zany zao ny ina moa izy teo hoe le taorina nanovantsika sonian'le izy zany tamin'ny taona 1970 io de raha ny ohatra Madagasikara zao ohatra de ny ankamaroan'ny faritra manontsika zany de mifandray amina resaka faritra rovana hoe aire protégée zany na parc national. Ao amin'ny fampiasana an'izay zany a de hita hoe misy fomba fitantanana no raisikotra zao raha ka ohatra ny toerana isaina vevevy zao ohatra zao zay anisan'ny manao fananganana ny faritra rovana Morondava zao ohatra de misy écotourisme communautaire atao de rehefa ao anatina site ramsara le toerana dia izy zany karazana hoe tsy labelona moa lazako anazy fa karazana mba bonus zany ho an'le toerana rehefa tafiditra ao anatin'izay satria le olona ny foto mipetraka ao zany ampandela resaka fizahantany manaja tontolo iaina le écotourisme communautaire dia mora kokoa zany ampitombony fidiram-bolan'le olona ary am'izay fotoana zay koa izy afaka miaro tsara na le faritra mando na le faritra rovana zay misy zavatra hoe rovana de fandray am'izay zany na ny fiarovana le tontolo iainana le faritra mando de manatsara ny farimpiainan'le zanak'olombelona zay zany ataoko hoe raha zavatra fitraikany angana be zany zao to de hitatsika hoe resaka tena teratera be zany ataotsika amin'ny fitraikany le hoe fanaovana le soni nanaova Madagasikara le sonia sy ny fitraikany amintsika eto Madagasikara. Somary ivona kely mahafinaritra mantsy le mivoaka kely avy eo verana miditra de ivona kely ako hitotika ao amin'ny docteur Julia vetivety am'le satria ianao zany zao am'le fondation anisan'ny hoe mpamatsy vola amin'ny fiarovana ny tontolo iainana angamba zay ngamba ny ilazako azy ary tsy vola kely no ampiasain'ny fondation inona ny tena hoe enjeu an'izay le hoe mamatsy vola zay inona ny tena hoe impact andrasana amin'izy ary rehefa misy impact tazana ve amin'izay misaotra anao am'le fanontaniana ny fondation moa zany a de isa-taona manome eo akaiky eo à peu près 3 millions de dollars eo zay a hoana valan-javaboary 3 millions de dollars vola be zany te asany amin'ny valan-javaboary ndo sady anao fotrany efa zavaboary misy any ka tsika teo miresaka an'le hoe faritra mando ny faritra mando a de misy rano zany eo ka le rano io a ny voalohany alohany a tsy maintsy misy ala hoe écosystème interdépendant zany le izy fa tsy hoe écosystème ray fotsiny a de s'autosuffire fa fampiankina foana le écosystème de ny rehefa mamatsy vola valan-javaboary zany a ny fondation pour les aires protégées de miaro zay a miaro ny habitat rehetrarehetra ao anatiny le valan-javaboary ary miaro le biby rehetrarehetra koa fa tsy reo valan-javaboary ny ala zao a de rehefa tonga ny cyclone de ny hazo ny ala zany a miaro voalohany amin'ny rivotra be iny de le tanàna zay aty ambadika ny hazo a voaro raha tsy enjeran'le azo izy fa voaro izy de rehefa tonga koa manko ny orana be da be taka ny azotsika tamin'ity taona ity zao a de ny ananaty ala koa zany a micapte an'le rano rehetrarehetra reny izy a de rehefa tena maina ny andro a de avelany tsy moramora de manana rano foana zany a le tanàna zay mipetraka akaiky ny reny ala reny de hitanay zany hoe tsy ny fiarovana ny valan-javaboary eto Madagasikara tsy ho an'ny hoe ho an'ny biby fotsiny fa sady ho an'ny biby no ho an'ny olombelona fa tsy misy fidiram-bola be da be zany azo avy amin'ireny valan-javaboary reny teo moa ny namana vato amin'ny WWF ny teny hoe misy touriste malinona ny touriste mihitsy mijery ny vorona ty amintsika ary ny vorona zay nanaovana an'le zone ramsara koa manko tena hoe ho an'ny vorona zay mipetraka amorony rano mila rano takany hoe flamand rose zao any tsy manam-petsotra raha tsisy ny lakany tsy manam-petsotra de tsisy ny flamand rose tsy ho avy aty amintsika mihitsy izy fa ty tena reny ny zavatra ilainy de kanefa ny fisiany flamand rose any tsy manam-petsotra zao de tonga daholo ny vazaha mijery an'le hoe ay ve tony zany flamand rose tony ny biodiversité aty Madagasikara zay ary avy resaka hoe biodiversité tsika de Madagascar une référence dans le monde
Ah bon? Dia zany a oui en terme d'endémicité zany tsika hoe biby zay tsy hita any amin'ny tanàna hafa any any amin'ny pays hafa any a hita ty amintsika ty zany hoe antony anankiray koa zany zay tena iarovana an'ilay valanjavaboary mba tsy alany zay lay laza tsara any Madagasikara zay rehefa avy eo zay zany le izy zay mihitsy le izy efa miteny aminareo foana ny tokantrano hoe mba arova ny zavaboary fa aza de mandodododo tontolo iainana foana fa andolo tsika anaraka dokam-barotra rehefa avy eo tsika mitoy hoe miditra kely ndray tsika ao anatin'ilay fankalazana n'ilay journée mondiale ny zone humide isika mbola miresaka ihany an'ilay tontolo iainana dia ny zone humide zany na faritra mando manahoana sy manahoana ny fankalazana ny izy io eto Madagasikara VVF raha fankalazana ny faritra mando eto Madagasikara dia au niveau national misy karazana ohatrany hoe atrikasa-ngeza be mihitsy zay atao amin'ny Colbert mpiara-mombona antoka be dia be mihitsy miasa amin'ny resaka tontolo iainana moa ny ao ny privé mety hoe ao koa ny fanjakana fa raha ny tena fantatro zany ny any amin'ny toerana isany VVF any Morondava any moa zany misy le hoe delta Antsiribina mangrove azo izay sy tiavana eran-tany mihitsy izy eo amin'ny 20 000 hectares eo misy espèce-na vorona 470 zay nahazo titrana Ramsar tamin'ny 2017 teo izy dia ampahafantarina mponina zay tantana anazy zay tena hoe miaina ao anatiny koa zany hoe tsika manana zavatra manandanja ary fantatry ny olona eran-tany ohatr'izao dia ny atao VVF zany a dia ohatrany hoe manao fety be ao anatin'le fety organiser débat ciné-mobile radio crochet mba ho an'ny zaza koa ampahafantarina le izy misy balle ihany fa mety hoe rariva na raha alina ao amin'ny tanàna Velo sur Tsiribina ny anaovana an'le izy balle populaire miaraka amin'ny zone humide zay zany ny tena hoe fankalazana zany amin'ity taona ity izy io moa zany isa-taona dia ankalazaina foana isa-taona ankalazaina foana roa febroary zany ny ankalazaina satria zay moa zany anaovana an'le sonelizy voalohany tamin'ny raiky amin'ny fitopolo 700 sy arivo tany amin'le tanàna atao hoe Ramsar tany Iran zay zany natonga le izy hoe site Ramsar anaovana anazy fa anapiko ny teneny Mario teo zany amin'le fankalazana an'le andro espirena ho an'ny faritra mandoa dia misy koa zany ny karazana mivoaka tamin'ity moa zany natao mpiara-mombona antoka le izy isoran'zareo be dehibe nanao an'le izy ny karazana guide zany ho an'ny mpitantana ny faritra mando dia raha pitsy koa moa zany mitoy mbola fanofanana hoe fanamafisa fahaiza manao zany ho an'zay le mpitantana an'le faritra mando amin'ireo faritra roapolo eto Madagasikara reo zany dia misy fampizarana traikefa avy amin'ireo manana traikefa sy fahaizana amin'izany moa misy izy traikefa avitany amin'ny firenena hafa ary misy ihany koa eto Madagasikara ny faritra mando moa zany rehefa hoe mando izy dia mando mandavan-taona sa mety hoe misy fotoana izy maina ny faritra mando zany arakaraka misy dia hoe mandava-taona izy dia takan'ireny farihy ireny faria mandava-taona izy dia mando foana fa ny alehibeany mety hoe rehefa avy ny orana dia ngeza be le farihy rehefa maina ny andro dia mekely izy dia misy koa takan'ny baibo zao any amin'ny sud any atsimo any amintsika any rehefa avy ny orana zay vao misy rano dia rehefa maina ny andro dia tena maina be mihitsy izy mbola velona amarana antsika ny resadresaka tiako hoe ray aminareo telda hanentana ny olona mba hiaro ny tontolo iainana indrindra fa ny faritra mando honneur aux dames Julie Lepers raha nivorakotsona ay moa ny fanentanana nataonay zany dia hoe nareo le mpanao tavy reo fantatrareo zany zao fa rehefa manapakazo be loatsy nareo rehefa manao tavy dia rehefa avy ny orana lasa le fasika rehetrarehetra iny mifatsatra any anatin'ny tanimbary reny fasika reny ka rehefa feno fasika ny tanimbary dia any vokatra zany menieny zay zany tena
tena hoe hitanareo mihitsy hoe ananaty vilianareo miemena ny vary tonga ananaty vilianareo noho izany zany a ny zavatra tokony hoe ataontsika voalohany a de tsy de manapakazo be tsony ary tsy de manao tafo be tsony ary oka koa mba hijanony ty feu de brousse ty fa tsy io koa zany a no mahatonga ny reny afaritra mandro reny ho feno fasika be loatra de maty daholo ny biby ao anatiny. Ny zavatra anankiray koa de hitatsika tia Tananarivo zany zao le izy hoe rehefa misy ny onaona misy ny faritra mando zay efa hoe tsy azo anaovana trano de aleo mba respectena zany le izy, aleo mba ajana fa rehefa aveo ny tanora ty arinany ny vomafy fa tsy raha mijerana Tananarivo manokana zao tsika de jereo tsisy le tany tokony hoe igedra le rano zany rehefa betsaka loatra androana de tsy manao an'ny asa antsony le izy de noho izany tonga ny rano be loatra ty amin'ny tanàna zay zany ny fanentanana avy aty aminay ya misaotra anao no zay fanentanana zay fa